Pejim-baovao hafa tanteraka kosa indray dia miisa efatra ireo fananan'ny Chambre de commerce manodidina an'Ankorondrano no fantatra fa ananan'izy ireo olana amin'izao fotoana izao. Anisan'izany ary ny eo akaikin'ny Logistique pétrolière, ny etsy amin'ny Magro ary ihany koa ny eo ampitan'ny Magro etsy Ankorondrano. Andinindimim-baovao avy hatrany. Miisa efatra ireo fananan'ny Chambre de commerce manodidina an'Ankorondrano izay misy olana. Anisan'izany ny eo akaikin'ny Logistique pétrolière, ny Magro ary ny eo ampitan'ny Magro ihany koa. Maromaro ihany koa ireo fananan'izy ireo mbola misedra olana ankehitriny. Mazava anefa fa tsy misy ny fidiram-bola ho an'ny Antenimieran'ny varotra sy ny indostria raha tsy amin'ny alalan'ireo taniny. Nasiana resaka ihany koa ny trano fitaratra lehibe izay etsy Ankorondrano. Miseho ny goragora. Mitentina 1 miliara sy 200 tapitrisa ny hofan'ny tany ho amin'ny 100 taona izay tsy ahazoan'ny Antenimiera varotra tombony, hoy ny fanazavana. Misy zany a reo le toerana misy olona sasany, sasany mbola tsy misy olona, dia angatahana projet hoe inona ny tianareo atao, ohatra hoe hanao centre commercial nareo, dia inona ny anjara volan'ny chambre de commerce, inona ny anjara volana, ohatra le izy zavatra ohatr'izay no tianay atao. Magro moa hitanareo fa efa nisy mpanofa le izy a, misy an'ireny olana ireny a, dia mbola ampamahana. Fa ny marina aloha dia araka ny lalàna sy araka ny didin'ny fitsarana, didim-pitsarana, dia efa nahazo rariny ny chambre de commerce momba ny hoe io Magro io, momba ny fandoavana ny hofany izay tokony naloha. Hodinihana avokoa ny mahakasika ny fananany Antenimieran'ny varotra, anisan'izany ny Magro izay efa azo tamin'ny didim-pitsarana fa any Antenimieran'ny varotra sy ny indostria. Jerena izay ahafahany mifanaraka amin'ny chambre de commerce rehefa avy eo hoe inona ny vola azon'ny chambre de commerce amin'izay, satria misy ny fananana tany aoriana namena nefa tsy dia tena betsaka ny hofany azon'ny chambre de commerce. Dia izay zany no tena hoe tiana hosorohana manomboka izao zany, fa tsy ohatran'izay intsony, satria fantatrareo zao, ohatra hoe le trano fitaratra io, io zao dia efa lasa tamin'ny taona 90 tany le izy a, vola 1 milliard, dia hoe 100 taona. 1 milliard 200. 1 milliard 200, 100 taona ny hofany, 100 taona hofain'ny groupe Rajabalily izy a, nefa 1 milliard 200 mille millions de francs fa tsy ariary akory, dia tsisy ninona ho an'ny chambre le izy zany. Fa zavatra tena dia zavatra ohatr'izay zany ny tena hoe andraikitra hoe miaro an'le fananana sy ny anao izay azahoana fidiram-bola maharitra sady mety mendrika amin'ilay izy.